Dia faly miarabatsika any antokatrano tanatin'ny fandarana manokana indray amin'izao falarbi alina izao ary manasantsika anaraka izany atramin'ny farany arapaina manokana moa isika izay manaraka ny fandarana any amin'ny faritany rehetrarehetra izay arahantsika manerana an'i Madagasikara ny fandarana amin'izao afaka rahana amin'ny anaran'ny YouTube sy ny Facebook ihany koa izay fandarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara izay. Vahiny fandarana ary amin'ity alina ity ramatoa Alain Andremiseza izay eto anoloako eto izay efa izay amin'izao fotoana izao filoha lefitry ny RNDM efa ministra teo aloha, efa mpanolotsainina filoham-pirenena teo aloha, efa mpanolotsainina prime ministra teo aloha, filohan'ny komisiona mikasika ny lalàna teo anivon'ny CSD teo aloha, mpahay lalàna ary mpampianatra ihany koa. Miarabanao tompoko. Miraba ny mpanolotra dia miraba koa ny TV Plus ary indrindraindrindra miraba an'ireo vahoaka malagasy rehetra izay tratra ny onjanareo, onjantsaranareo sy onjam-peo anareo a na eto Madagasikara na ny ivelany a manaraka an'izao fandarana izao. Fantaniana voalohany a mikasika ny ity trangana coronavirus re tatany moa izany fandraika bebe ihany ny resaka fahasalamana politika misy firoizany foana io tato ato dia izay no anontaniko anao voalohany mikasika ny COVID-19 ndroso tamin'ny fanamafisana ny amehana ara-pahasalamana izany hoe confinement total tsika eto Analamanga nanomboka tamin'n'ity herinandro itya nasika dia nasika ny tsikerina nataon'ny filoham-pirenena teo aloha ny sabotsy lasa teo mikasika ny fitantana ny fitondrana ankehitriny nyity valanaretina COVID-19 ity raha hoanao manokana ahoana ny fahitanao an'izay dingana nidirantsika tamin'ny teranato izay. Misaotra anao amin'izay fanontaniana tonga dia voamasony mitsirina izay ny atao amin'ny TV Plus satria veriko izay ny tena zava-dehibe kanefa kosa mamela kely anao lasa zavatra anankiray alohan'izay satria everinay fa tokony ho tenenina ny besomara tokony hamafisinao a izay mpanohitra ao anatin'ny rotobe ny mpanohitra izany RMDM dia manameloka tanteraka ary manamafy fa tsy mankasitraka ny voalohany faniriana olo lofaty indrindra raha mpitondra ao anatin'ny anatin'ny fitondrana malagasy faniriana olona arary na mbola samy mpitondra antsika mianakavy any a ary ny fampidirana mponja olona eto amin'ny firenentsika raha mbola miresaka politika ary so zay dia efa manao voady an'izany vandray andro any zay tonga eo dia ho fadinay lalina manao ny zavatra izany ny ampiny tenenako an'izany mantsy dia amin'izao fotoana izao maro ny hitanao any anaty facebook serasera mandehandeha any PDP no whatsapp ny youtube hoe marary ny filoham-pirenena ankehitriny everiko fa zavatra tsy mety izany a ary tokony tsy ho atao izany fomba izany tamin'ny 2013 inge dia nisy ohatra izany everintsika ka manahirana izany ary tsy tokony izany no fomba fiady atao amintsika marina fa nitody tsy misy fa ny atao no miverina kanefa na dia izany everiko fa ny fitondram-panjakana dia tokony hankahery ny vahoaka malagasy amin'ny fiverena ny filoham-pirenena indray a manao ny voady izay nataony tamin'ny vahoaka malagasy a iverena ny isak'alahady izay araky ny teniny izy nanao an'izay hoe isak'alahady na dia isany tamin'ny voalohany ianao isan'andro mihitsy isak'alahady a iverena indray a mitafy amin'ny vahoaka malagasy amin'ny zavatra tokony ho atao izay angamaloha idirako kely faliako amin'izay ny fanontanianao tsy ny filoha teo aloha satria filoha teo aloha Ravalomanana no tianao tenenina amin'ny hoe filoha tao lehibe na RMDM izany tsy izy ihany no manankinina ny fomba fitantanana n'izao resaka corona izao fa raneny koa ankoatra ny tato aminareo ny filoha mbola teo alohany ihany koa dia andriamatody idiratsiraka ohatra to tsy dia nanampitambo loatra n'ilay fitondrana izy ary nanometsiny mihitsy ny volanisy nanodina aiza ny fangararana aiza ny vola 193 million angamba ozy ny tanisain'izay zaho moa tsy dia mahay loatra n'izany jery loatra ny andivelany fa 193 million de dollars tsy hitako akory volany izany tsy haiko loatra ny hoe manano anazy fa teneny kotsiny hoe izay izay voaka fa amin'ny rapport'ny banque mondiale zay tsy fantatra koa na marina na tsy marina fahatao tamin'ny 70 io hoe tamin'ny 2010 io samy manao izay tiany lazainao mantsy amin'ity raha ty fa dia izy ve dia teniteny foanan'izany ny filoha dideratsiraka izy le 193 million de dollars moa ve dia miteniteny foana ny filoha Ravalomanana raha miteny hoe aizany 193 million de dollars fa za tsy anao an'izay fa tonga dia ataoko amin'ny akapobeny hoe aiza le 500 million de dollars zay tokony entina ny tantanana ny resaka coronavirus zay izany ny voalohany tondrantsika azy ny zavatra azo tsapahitanana amin'izao fotoana izao tsy azo lavina dia hoe voalohany tsy voafehy
Nresaka falana ritina. Mazava ho azy zany satria naverina andray izao tsika niverina andray ozy ianao tao, ianao ihany koa nilaza zay, hofezina mafimafy kokoa fivoahan'ny olona any amin'ilay hoe fiobohana zany amin'izao fotoana izao a eto Antananarivo eto Analamanga. Zay zany ny zava-misy amin'izany hoe tsy nandraikitra zany ny zavatra natao tao aloha no mato miverina hatrany amin'ny voalohany tsika amin'ny fomba azahoana mame an'ilay aretina. Zay zany no hitako dikan'izany. Tandrametaka ny zavatra nataon'ilay gouvernement tateo, tsy nanatanteraka ny adidy ianao omeny malagasy azy izy. Ary ny tena marina dia hoe nanao nanamaivana ary nanao tsinitsinina ny mety ho fiatraikan'io aretina io eto amin'ny firenena sy amin'ny vahoaka malagasy ilay fitondram-panjakana. Eo ny olana. Raha nankina foany tsika amin'izao fotoana izao, be dehibe ny efa miteny amiko, za manokana zany miresaka amiko be dabe na ny mpanohitra na ny eo amin'ny fitondram-panjakana misy miresaka amiko daholo satria izay tsy hisy alako bika tsy tiako tarety, indrindra fa io resaka coronavirus io. Dia ny zavatra hitako dia ny hoe ny fanontaniana matetika miverina amin'izao ny fomba fiady dia ary inona ary ny vitanareo e, inona ny nataonareo e. Dia mamaly izay amin'ny mampanohitra anay zany izao, dia mamaly amin'ny solotena mpanohitra rehetra mihitsy amin'nylaza hoe izay ny nitondra ny anjara brikinay. Zay ny fomba fiteny fa ny anay anjara briky nentinay fa nytrano antsanganareo trano zozory tsy ady mihitsy ny resaka atao inona briky a raha trano zozory no ataonao rehefa lanyny voalavo ilay trano zozory vao mitabataba ianao inona ny entinareo eo ilay olana eo zay ny ilaina nyfampiresahana zay hoe inona ny anaovana an'ilay rindrina amin'ilay fidivana amin'ilay coronavirus tiako tenenina ameko anao ny ohatra zay azo tsapahitanana azahoana manamarina fa ny fanoerana dia nitondra ny anjara brikiny a ary nijery ny vahoaka malagasy a ary mampiseho ny fitiavan'ny tanindrazany vo nanomboka eo aretina io dia nyfanoerana ihany nylaza hoe ny folo marsy io nylaza hoe akatony ny serana mpiaramanidina izay ihany ny teny an'izany indromisesa teny ny président Ravalomanana teny alaindrimisesa izy président akatony io zao ny antony ary raha tsy akatonareo izy zao ny hitranga ny valiny azonay le e manginonareo manareo imbesile a manginonareo fa tsy ianareo zao mitondra sy tsy ampafiry ny peste scolera io mariny zany tsy afaky mamorona tsy hitako zao ataonareo aetinoa hotorianareo na hoana ho zavatra mivoaka dia etiko ny profesao nytenenareo nge zay ny zavatra mitranga ary na nyfolom-pirenena ary dia mbola milaza ombinembiny amin'ny zavatra teny hoe vofe io eo zany lay olana izay zavatra zay dia efa mampisehony hoe natao tandrametaka ny fomba ny tantanana n'la aretina satria tsy azo n'la fitondram-panjakana lanja ny tena mety mazava-doza ny tiaretiny ity ao ny ilay olona tsika malagasy manatoetra manamaivanjavatra ny olona aminosy rehetra manatoetra n'izany daholy tsy tsika rery zany eo amin'nylafin'ny sosiôlôjika zany tsika koa zatra ny miainy amin'ny isan'andro dikan'izany tsy dia mahatsapa loatra ny zavatra tsika mamadika dikan'izany na ny any amin'ny fahafatesana mbola tsy dia lavitra tsika rehefa tena dinina dia tsy dia taitsytsika fa ny fitondram-panjakana ny tokony malala an'izay ary raha olona manana traikefa izy olona mahay mitatana izy olona mahay an'ny vahoaka malagasy izy ary raha tia ny vahoaka malagasy izy dia mahatsapa hoe zao ny reto vahoaka reto hoe zao ny tokony hitondrana an'io zay ny tokony ho izy tsy izay ny zavatra mitranga zay ny mahatonga amin'ny teny hoe mandaly eo atrehan'la fahoriana fotsiny la vahoaka sy la fiafiana fa tsy hita n'la vaaolana natao taminy zay nytondra ny antsara brikany akatony zay ny syfaratsiarana tsiaramanidina andaotsika hiverina kely za ho a tsy tai hoe ilaza be zavatra be ma fanontaniana petraka fotsiny andaotsika hiverina kely ary atoaraka nakatona marina sy raha namanidina tamin'iny tsotra zao ny zavatra nitranga satria ny firenena nanao an'izany e dia nisy nanao tamin'ny le neuf mars tsy izy zany fa ny autrisianna tsisy confinement mihitsy any amin'ny mandrakitiana andratsereo ny vaovao tsy manao confinement mihitsy izy lamina be izy strikta ny fidirana any any matramin'izao raha vao miditra anao dia manao testa tsy te alala izy tafavoaka izy amin'izao fotoana izao ary isontrotra be ny arikarenany andeha milamina ny ekonomia tsy mila mivolany oms izy manao an'izany efa moa autrisianna moa inona ny any aminy zay nge ny alemanna mamelona azy raha tena dinina fa zao izy mahazo mainsy ny alemanna vono izy zay hiakatra ho azy ary zay tao amin'ny fanoerana dia nieritreritra mihitsy hoe raha tsy voan'ny corona ty tsika miakatra ho azy ny arikarenantsika satria ny anry zareo midina zay ny tena namay anay ary zavatra olazaiko anao eto zava-miafina ho teneniko ny vahoaka malagasy efa manahirany ty raharaty efa mitohoka mitenda mihitsy ny toejavatra hoe natao aminay tao amin'ny fanoerany ary ny tsy moramora ny nanao any directeur tsy moramora fa ady hevitra be tapakantro satria tamin'io raha tadidinao mbola nandeha nalaza be le doublon
tonga zany le doublon mbola mandeha izay etsika any amin'ny doublon tsy ara-dalàny ity tsy ekeny ty fitondrany ity tsy ekeny ny fifidianana iny ny tonga le aretiny dia nentina nyfanazavana tamin'ny présidana valomanana ny adevitra teo daholy zay rehetra rmdm irehetra mbola misy olona nanao tamiko mihitsy ity resaka corona ty ve tsy entina nanaronana an'le doublon any anatiny fanoerany zany tantaraiko amin'ny vahoaka zany adhevitro zany kilobarandasy nge nyhevitro ny maro matakatavy dia zay koa ny mpanao politika tsy maintsy jerena daolo ny lafiny rehetra rehefa natao ny adhevitro rehefa hita aha osikosy présidana valomanana marina ozy zany vao na dia zany koa sary zao ti tena ny ampirenena sinaim-bahoaka ny lalovina tsy maninona fa janony any io resaka doublon io fa tsy tsika ny ohatrany hoe tsika mititena foana manao an'io fa reko teneny olona fa aloha tena ty corona ty no fantohana ary tonga dia hiteny mihitsy fa sao de tary tsika ka manenina dia zay nona tonga azy nano ny déclaration iny hitanareo amin'izany fa zay fanoerana manahirana le nanao an'le izy natao moana izy dia reny nitranga ministre ny transport angamo ny apitsony iny a nanao conférence de presse tsy azo lavina ny laza hoe aa tsytsy mandeha zany fa mbola mila dinihina lalina eo anatin'ny herinandro le 19 ny dina zao ny vokany zay zany ny tiako tenena ny ministre bdp zay ny teny hoe io ve dia mafy noho ny pesta sy ny choléra zao ny vokany fonga efa nisy pesta sy choléra nanovana namonoana 26 juin teto amintsika mbola tsisy nahita an'izany fa za teraka niaraka tamin'ny fahalovantena directeur fa mbola tsy nahita an'izany a karaha zany filoham-pirenena amin'izao fotoana zao raisiko ny andraikito raha ti tandrazana izy dia voatery mandray ny andraikiny izy amin'izao zavatra izao ary za mieritreritra fa na tiny na tsy tiny na faly izy na tsy faly satria raharaha-pirenena no jerena tsy ny tompontsoany manokana no jerena fa ny fiainam-pirenena no jerena sy no avyny malagasy a tsy maintsy voatery andray ndraikitra izy amin'ity raharaha ty tsy maintsy eo amin'izay mipetraka no ihinany andraikitra ho aisina ho aizary aho andeha ho any via sa andeha ho any avana ao izy bdp no manodidina azy bdp no de hitatsika eo ny lalana alena satria raha disy famindreo izy ka miala nakatso dia mbotepina vao mainka mafy ny problema mafy ny olana zay iny zany mazosikevitra hoe tandremo so miala nakatso dia mbotepina dia eo ihany ianao mihevitra hoe mandeha any efa ianao mitikodinao tany tandrimo zay ny zava-dehitranga raha tsy mitanjana le fitondram-panjakana tsy zay fanoerana tsy maniry an'izany ny antony tsy anirinay an'izany dia mazava be ity zavatra tya krizy zay ny ilaina mazava krizy ty inona daolo no ny krizy ny an-dananyity fireneny ity maromaro ny tonga teto manao tantara ataoka monsieur le directeur fa sao de lasa monsieur le ministre serasereanao raha pitsiko raha nahirana ataotsika hoe monsieur le directeur ozy ahako zany ampilaraampiralahina ny tenenao kanzany fa sao gaga ny olona hoe ozy ah hoe raha jerena ny krizy maromaro anie ny krizy nalentsika teto e ary ty de anisan'ny krizy fa ny krizy mivahatsika rehetra teto atsovy reo filo teo aloha raha ohatra ka nadison amin'izany dia ny fara tamin'ny adevitra daholo makanankiray 1991 krizy tena mafy mbola zazazaza fefa teo a tamin'izany inona ny efarany voatery ny fampiresaka fampisotosotona teo voatery ny fampiresaka nanarinao fanjakana zay nentina nanaovana fifidianana zay ny zavanisy na dia tao ny fanatika atao ny anina ny sotosotona zay ihany ny tranga akanankiray indray a tamin'ny 2009 natanjaka dia natanjaka ny tgv zany marin'izany tsisy nieritreritra mihitsy fisianohatrazany nitsanga ny alaindrimisesa ny fotoana tsy nampozina azy amety misy zavatra tsy hofanaratak tamin'ny eritreritra zany tsy nilaza hoe alako bika tsy tiako tarenyma mety isevitra tsy nitofina ny tsy nitofina to zako hoe aha raha olona tsy nyfidina kosa tsy tokony ianao vaty sy ianao anazavaiko teto amin'ny invité du joma angamo amin'izay mivoalohany teto zao ny ny antony fa sonareo gaga hoe ahoana ny atao ny krizy tsy maintsy ny adevitra ny ekeko ny idirana tao anaty gouvernement d'union national zay natao ary tsy ny ady ava nisy olana be tao izy any atao vice prime ministre ministre ny commerce ianao aloha ministre ny zao anao aloha mizatsy ny teny zake mety tao izy atao eo fa zao ny atongavantsika any amin'nyle fanjakana hitambarana aloha hialana amin'ny krizy a diny mbola tsy mahafaty olona petsaka mazava ny teniko io filoham-pirenena ny tanino izy zao raha ohatra ka dia tonga tao dia ny asa zay ny zavatra nitranga rehefa tonga tao natao ny asa ny soratana ny tondrozota moa ty anarany na feuille de route ny tenako angeny nanoratra ny feuille de route ivoanao amin'ny krizy inona ny vokany afaka anio dia andriamatora fahalomanana afaka nylatsaka ny solotainany izy mirahalahy moa tsy afaka nylatsataka fa zay ny fanarahana nanao siny daholo ny olona rehetra afa-tsy ny présidanty ity ratsiraka rery tamin'ny fotoana io
tonga amin'izao tsika nanke foana ny fifidianana tondra mandeha matoera tsonary mampianana ny iriko faty ara ny tondra ihany izy mitondra manaraka an'izao ny président Rajoel izay izay ny zava-misy dikan'izany tikotenko amin'izany ny fampiresahana daholo ny kristy eto fa zao fotsiny ity kristy tsy krisy politika fotsiny ohatrany igny fa krisy zay tena mamelyny malagasy any amin'ny tena atim-panahany mihitsy izany hoe ny vahoaka mihitsy no ringana mety ho mpitondra ihany keo tsy fantatra izany fa ny aretina tsy misy adresy hoe iza fa mety ho vodaolo za zao dia mamangy amin'ny fahoriana fa misy solombavam-bahoaka maty amin'izany mety nisy senatera koa maty amin'izany fa tsy hitatsika rehefa avy eo tsika hiditra amin'izay hoe ahoana daolo no fitranga ala izy ary isa daolo ny mahita fa izany mbola olana amin'izao fotoana izao fa ny azo lazaina fotsiny hoe kristy krizy naretiny ity fa mitovy tsisy valaka amin'izany krizy izany satria ina ny antony ny azahoana mamahany olana io dia ny fahapatoki ny fahatokisan'ny vahoaka sy ny fananan'le fitondram-panjakana ery afaka andesy lahatra vahoaka andehany amin'ilay lalana tokony ho izy anafoanantsika an'le aretina raha vo tsy izay io tsy vitantsika io na telo taona ary satria ny mahasamihafa antsika amin'ireo firenena mama efa mandroso dia manana ny fitaovana izy ny arikarena azahoana miaritra sy azahoana manery an'le aretina izy ara nanao an'izany zao izy dia efa miverina me mitondray ny maty any frantsa ny any chine tika an'izany tsy tokony hanaraka an'izany tsika raha olona mahay mitondra tsy tokony anao tsy izay ny vaaolo amin'ny malagasy ary tsika rehetra zao dia mahatsapa fa resaka confinement zany dia vakany sy ny mpanefoefo an sy ny mpanankarena ary a inona ho zany iteny azy fahoriana ho an'ny mahatra sy ny tsy ampy fivelomana mialatsiny amin'nyteny an'izany fa marina izany izany ve ny amoantsika maramila izany ve ny amoantsika tanky izay olana io izany hoe le zavatra voaka ho réponse ohatsy ny fiteny mialatsiny fa zaho tena tsy dia tia teny fa zah loatra fa miteny malagasy ofisialy tsika manana ny teny malagasy ofisialy tsika malagasy aloha hatramin'izao mbola iresaka an'iny tsika rehefa anisan'ny olana hitako izany amin'izao fotoana izao manana ny teny malagasy ofisialy tsika mifanakaikaikaina amin'ny teny merina fa tsy teny merina fa malagasy ofisialy ary mbola ny olo nianatra teto madagasikara dia tokony mahiteny malagasy ofisialy fa mba hoana moa izy ianao directera rahany tuliara ianao mianatra dia classe de septeme ianao dia ao anatin'ny fianarana klasse ray any tuliara toko isa fotsiny ny olona manodidinidinao masokoro ny tanalana mahafaly aiko tsara ny foko atao madagasikara fa tsy nitenitena foana tena n'izany ny tanalana ny veso ny bara amin'izany avaria mety mbola midinao koa mianatra dia tonga la mpampianatra dia akory ty akory ly aposaka ty raha vainy lakamba vainy any ny cartable vainy any zany vainy entany de tsy mahazo ny bara tsy mahazo mafaly tsy mahazo zany de hoana de tonga ndray ny mpampianatra mafaly de atsy zay indrayny atsika de tonga ny mpampianatra merina de manao hoana daholonareo ava izy de le tsisy mahay izany veny de davitsika nyty fireneny ty za manontainy an'le olona rehetra any amin'ny faritra za olona miaina any amin'ny faritra directera ary miteny fiteny faritra maro a fa zay mahatonga manitsy hoe tsy maintsy manana tena ray tsika ary tsisy firenena afaka amin'ny teny azo firenena fa tsy manana teny fateny firenena iray izy tsika mbola tsy miavako ohatra ny italianina fa lazaiko anao ny italianina tsy mifakazo resaka vao mafolometatra ny romana ny napolitain ny milanais venisianna zany tsy azonao mihitsy na izy ara tsy mahazo fa rehefa nitambatra izy dia nanaiky hoe miala amin'ny teny romanna ny ovantsika ny teny italiana ofisialy fa tsy teny romanna fa mifanakaiky amin'ny teny romana dia ny daholo ny tenenany rehefa la miteny amin'ny tele izy na miteny fitondram-panjakana izy na mampianatra izy fa raha tsy zany de ozy le korotam-bolo tsy fankahitana amin'ny firenena raha ny azy zany teny tsy pe ny atantoko ny io mbo izy aho fa tsy hoan'ny mahalala sy hoan'ny manam-panana iteny amin'izay iverina amin'izay afa kely la fotoanatsika iverina amin'izay amin'la fitantanana eo la olana mandalo fotsiny eo anatrehan'ny fahorim-bahoaka la fitondram-panjakana any amin'tsy izy nanaovany hetsika efa nylazan'iny atsy mirimberina colise tsy atao etsy amin'ila ny tômôbile amin'ny 2023 zavatra tsisy ilaina resaka terrain amin'ny mahamasina manina ny ravana ny terrain mahamasina de tsotra ny fanontaniako efa ao anatin'ny coronavirus tsika le 10 nandeha ny déclaration anay directeur le 11 na le 12 nampidirina ny sinoa 8:30 nampanaovina interview anamboatra ny mamasina hoana ny teny efa hiditra ao anatin'le coronavirus le sinoa avy any amin'le toerana tena misy ny aretina na natao testa na tsy nanatao testa ho an'le moral ny vahoakako fotsiny de fomentsiny no ahoanako ary zany hoana mbola mampiditra sinoa ihany efa zay tefa tsy ay zay tena marina confinena zao tsy voaka tsy nakanina zay le olana
Ya, anisan'ny atantsika hoe efa feo nandeha sitikera ho an'ny mpanohitra sady a mpanitika tany tamin'ny tambazotra sesera maro sy afaka maro dia hoe indrindra taorian'ny fanambarana atao filoha taloha Margaret Valmanana hoe misy ady a eto ny ady amin'ny coronavirus ny sasany mitady a fiaraha-mitantana na fiaraha-mitantana izay ny tanjonareo zany sady teneniko izany dia mazava ny tompoko e izay mila gouvernement de salut national tsy mila sezy izay famille gouvernement fitondrana izay mandeha makany amin'ny fanavotam-pirenena tokony miteny gasy mazava tsara tsy haiko izay anaovana azy iza moa no resahana zany gouvernement de salut national zany iza ny tianareo hiditao ho an'le mpamoaka an'izany zany mety le fanatika be reny iza moa zany ny atao ny olona manana traikefanao ataonao olona mety mavany olona ary olona manavitra ny akohonanao zay nge ny ilainao amin'izao fotoana izao mahafoana an'io aretina io fa tsy maninona raha ohatra ka nge afaka maka premisna nge filoham-pirenena za zao manana tena hitako hoe tena tsara mihitsy sady mety avany olona fefa manana fanafody daholo reo atao premiministra eny ny princesse le couronné tatandasa
Dia tu ministri ni iPhone ni apostoli cara cara. Dia tu cik ministri ni population ni ministri ni pamnani kau ni rival. Kena muniul anak saya sangk. Mesti tahu siapa tu rechak. Dia tu ciri. Sahaja intent tu tanjung mandu ram celan. Satu gubernemen tu dia mandu ram celan. Saya senang ni anda kita nominaju ramu cium ni fapan datiran anak Saya fuchin leis, de tukunisian fifanarana sei atao amin'ny vahoaka malagasy, analatsika ny tiaretin'ny telo. Tsy fantatra izany na firiandra fa ary filopirenena ngeny fa tsy falisa vaka malala. Fa mety anavitra azy izay. Aha, azafady ry zalahy, tompo tiny fotoana, izay tsy maintsy andraisana andraikitra, daolontsika hiady amin'ny aretina. Ary ny ady amin'ny aretina dia andraikitsantsika aretina. Ozy ny sasa, efonganareo tsy maintsy mitondra vao mamany aretina. Kuskintininai nawi diunten sincera na campu tinid, sincera na peramanid na tinid. Dino gauze dini dinaik, awon zain tuilain. Tininai zain kaspush charom mala kasna tono ko awon zain tuilain. Kain na zain yenda san reulam tinai zain. Umate tolt skemi na kafe. Shaitse na kian zain. Artsi an difram zain zain na kina na tinin. Artsi an ginam zain zain setia. Hai pirinina nula lovun am shofton shof. Crise na daltewa na mikutol nufumba na manani crise crise angkuti sangeret na netif mola mafunun crise na daluva tsiketo izayakam volun na defanten arufura marpanga falman na tenen zayu asiu fapresan asiu fufanda shatana netif tsishevto tsishnim shele falun tenen no amshofton jo mantani rija malakas malala na kaisa de 500 million de dollars tunga na tukatan tsaira yafe Sare rom tabatabro le na tump tsuma nokana amle zavatra dia manao mangina reo fa matesinareo ampangina hotsaina ny tika intéressant tena ny tenin koa vakansa ho an'ny mpanambolo ty fa fahorina ho an'ny maty matesinareo ampangina dia aza misy miteny izay ve ny tiana atao izay no mahatonga anay manamafy ary mbola misotona lakilosy fo izay hoe ny anombontsongona amin'ny maty any tsy mahita mandevimbelyle Rehefa hita eo ambony terrain rangatiba tsy mahafaty baolina lalao a izay ny misy fitira raha pirenena no resahana fa tsisy mamenatra amin'izany a izay ny izy rehefa hita fa tsy nanome vokatra dia alao a izay ny izy fa tsisy resaka hoe indy raha pirenena haim-bahoaka no resahantsika eto mialatsiny amin'nyteny amin'izany haim-bahoaka no resahana eto tsy azo anaovanako toto izay ny zava-misy nanao bidon izay tamin'ny voalohany za ny filopirenena teo aloha mihitsy marikava za tsy mbola nandeha tamin'igny fa tsy teo no nandeha ny sara bidon na no sary tapy tele bidon lasa tala atao inona bidon nefa corona no resahana hitanareo inona le eritreritra sy anjara brikiny eto nyfanoerana izany tsy mampiasa bidon amin'izao fotoana izao directeur mampiasa bidon daholo malagasy raha mbola hita any mifanjifana alohan'ny tovavadin'ny tokantranony ilaina iny satria hitany fa inona ilaina amin'ilay aretina zay ny anjara britinay dia ho hitinay ka izay no mahatonga anay manamafy an'izay hoe aha tsy azo efina ntsony dia zavatra fa tsy maintsy ho tenenina nafaly anao na tsy faly dia tenenay izy na tianao na tsy tianao dia tenenay izy dia angana ny fampirizaka efa mihoatra ny fandarana sady tsika izao a efa lavalava sady a maromaro zavatra tianao zay na fanaizana ra afaka hovitininao a izay a ny atatokony hoe tena hoe loha hevitra no antsika eo tamin'ity androany ny loha hevitra tianao fitinina amin'ity amin'izao fotoana izao dia ho izay hoe ny fitiavatanjazana avoaka izay amin'izao fotoana izao afa iny fitiavatanjazana any amin'izay misy rehetra dia atambaro fa tonga amin'ny fotoana tsy afa manototsika raha ny aretina no resahana fa tsy mety mihita amin'izay tsika tsy andro fahafatesana efa amin'ilay nyteneniko teo ny fahafatesana hoe bdp misy fokotany anyeka efa mandeha anao dia ferapahafolo e taiza mbola nisy an'izany teto madagasikara tsy maintsy tenenina nyvoaka malagasy fa mbola misy manao kisangisangy an'izany any mbola misy manao manadrakandra ny ho faty any sy amin'izao fotoana izay koa izay hoe ampiteneny ny fitiavatanjazana atambaro ny hery jerentsika ho vaaolana manana io a fa tsy maintsy manana fotoanatsika mena amin'ny malagasy eo anatin'izao io dia tsy maintsy foanana na farafaharetsany midina miverina amin'nylohany ny fiainan'ny malagasy ny amirenana ny fiaina malagasy ohatra ny teo aloha no tanjona ao anatin'ny fotoana foy ia hisaorana be dabe anao tondra zay fanazavana zay to anatin'n'ity fandaranity amin'ny ti andro any alina ity zay ampatsiarivina antsika any antokantrano rehmato alain ndremisesa zay filoha lefitry ny rndm izay efa ministra teo aloha mpanolotsainina filoham-pirenena teo aloha mpanolotsainina premier ministra teo aloha cst filohan'ny commissionna mikasika ny lalàna ary indrindrandrindra
pahay lalana sy mpampianatra no vahintsika tamin'ity androany ity misaotra anao tsotra betsaka ity lektera ia dia isaorana ihany koa tsika tany an-tokantrano nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany mamey fotoana ho antsika ho an'ny manaraka indray veloma ary tompoko.